Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 16 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 17 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamelona isika any amin'ny morontsiraka na tsy misy aza ny vinavina filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hadino mpanonja namonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Mahanoro. Vavahady atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Fohimena. Andrano amin'ny tsitototoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray ny takariva. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toliara. Anonjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andro amin'ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 6,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, andro amin'ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pomba-omby, hanorina tandrifin-drahona mahalana. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.